Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tovovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny seara aty amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia misy ilay rindrin-drahona ato atsimo atsinanan'i Madagasikara ato. Azo fahanana kokoa araka izany ny tsioky ny varatraza ao anatin'ny 3 andro ho avy. Somary hanorana ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Mety hisy ihany koa ny erikerika ho an'ny ilany atsinanany afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia hisy fidinany ny maripana ambony, indrindra ho an'iny ilany atsinanana iny raha ho an'ny andron'ny rahampitso. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka ny morontsiraky Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, Andrahonana, Anjombona, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny, toy izay koa moa ny faritra Anosy, Andrahonana, Andranomitsitokotoko any Melaky sy ny ilany avaratra atsinanana iny, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana malefaka ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana, ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Andrahonana Anjombona, mety ho arahan'erika ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary Ihorombe. Andrahondrahona ihany koa ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra avaratra raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 13 hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. Hahatratra 37 degre ny maripana ambony any amin'ny faritr'i Sofia. Raha ny andron'ny zoma kosa dia mbola hitohy hatrany ny orana miatoato amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana iny, voakasik'izay ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona na Anjombona mety arahan'erika hatrany ny tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga, ny faritra Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony ary ny tapany avaratry ny faritra Ihorombe. Mety hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona vitsy any amin'ny faritr'i Sava sy ny faritr'i Ambatosoa iny raha ny takariva. Ny ambiny moa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'izay zoma izay, 13 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 35 ny any amorontsiraka andrefana. Hahatratra 36 hatramin'ny 37 hatrany maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Ny andron'ny sabotsy dia hisy ny orana miatoato any amin'iny faritr'i Sava sy Ambatosoa iny. Mbola hanorana ihany koa ny faritra Atsinanana, Andrahona na Andrahona mitsitokotoko, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Ny ambiny kosa dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy 14 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 37 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity manome fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.